Faly miarahaba antsika indray tongasoa eto amin'ny fandaharana Minute Immo. Fandaharana iray natao hifanampiana amin'ny sehatra amin'ny fananantany. Toky Raphaël, ingénieur géomètre topographe ary fondateur amin'ny Master Immobilier Service no manolotra ho anao ny fandaharana. Ny ho resahantsika androany dia ny fizaram-pananana ara-pandovana tany. Efa hitantsika tamin'ny heriny ary ny mutation par décès, izany hoe efa misoratra ao anatin'ny boky tany ireo anaran'ireo mpandova rehetra ireo. Rehefa misoratra ao ary ny anaran'ny mpandova dia mila amin'izay manana ny boky titre tsirairay avy na ny boky tany tsirairay avy ireo mpandova ireo ahafahany misitraka tanteraka ilay tany. Misy karazany telo ary ny azo atao hizarana izany fananana izany. Na izy misy didy miafina, na fizarana ara-pirahalahiana na araka ny didim-pitsarana na hoe partage judiciaire. Ny didy miafina, izany hoe taratasy navelan'ny maty any amin'ny commune na any amin'ny notaire. Araka izany moa dia efa authentique ny didy miafina ka io taratasy io dia efa valable any amin'ny domaine ahafahana manao ny famindrana tany amin'ny anaran'ny mpandova. Raha toa ka tsisy ny didy miafina dia afaka manao ny partage ara-pirahalahiana. Izany hoe manao ianao ny acte de partage ary manao ianao ny plan de partage izay tokony misy ny sonian'ny mpandova tsirairay avy ahafahanao manao ny fizaram-pananana. Ny partage judiciaire indray kosa dia atao raha toa ka misy ny tsy fifanarahan'ny samy mpandova. Izany hoe ny fitsarana no mandidy ny amin'ny fizarana lova na izy ihany koa no mi-confirmer ny fangatahan'ny iray amin'ny mpandova ny hanaovana ny partage. Rehefa vitanao ary izay fizaram-pananana izay dia afaka amin'izay ianao mamindra ny tany amin'ny anaranao manokana, izany hoe mamindra ny anjaranao amin'ny anaranao ka ahazoanao bokina tany izy io ary ahafahanao misitraka tanteraka ny tany, ohatra amin'izany ny hivarotra na ny hanangana trano. Izay indray no azo natolotra ho antsika androany. Misaotra antsika naharitra nihaino hatramin'ny farany. Tsarovy marihina fa ny fandaharantsika dia hiverina any amin'ny Gazety Imo isaka talata ary ao amin'ny YouTube sy ny Facebook-n'ny Minute Imo. Manasa antsika hi-clique j'aime raha mahaliana antsika ny fandaharana. Veloma mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray.